Hafatsy fahefatrany koa. Ty hafatra fahefany ty ihany koa dia natao ho anareo mahafaly. Anareo mahafaly koa zany ty nanokana ty hafatra fahefatry ty. Hafaty toliara foana io. Mahafaly sy natandroy saky mitovitovy eo koa. Ary manana tantara reo olo roa reo fa zany moa tsy ho velabelariko eto zavatry zay. Tsy velabelariko eto satria magnalava resaka. Antiako atongavana foana zany dia magnentana anareo mahafaly. Anareo mahafaly rehetrarehetra amin'ny faty toliara an'i Madagasikara na fikambanany mahafaly, vondrony mahafaly, dinaben'ny mahafaly magnentana anareo. Na tanora io, na olo maventy io, na ino fa place misy anao, na impiry anao mahafaly, magnentana anareo. Andao hitsangana atsika fidy ny mariky tatandraza. Hitsangana atsika hiady eo amin'ny fanjakan'i Jesosy, fanjakan'Andriamanitra. Io no fanantenana farany ho antsika. Io no famonjena antsika. Raha ianao zany hitady famonjena, hitady vahaolana amin'ny fiainana mahazo anao, amin'ny fahantrana, amin'ny fahoriana, fijaliana, fahafatesana mahazo anao, dia fanjakan'Andriamanitra no vahaolana. Tsisy ankoatran'io. Raha hitady fiainana, hitady vahaolana amin'ny fiainana, hitady fiadanana, dia fanjakan'Andriamanitra iry ihany, fanjakam-pisorona, izay hoe ny teny Davida fanahy dia marika tatandraza manoko amin'ny 2019 avy zao ka ho mandraka sy mandritry ny arivo taona mandra-pahalevona ny lanitra sy ny tany, dia fanjakam-pisorona mamarana ny tantara. Ka magnentana anareo mahafaly iaby, andao iaby ty karolahy hanohana ty fanjakam-pisorona ty, hanohana ty kadedain Jesosy ty, dia marika tatandraza. Andao hifidy an'io tika. Tsika tsy hifidy ireo mpovoan-tany fa nagnandevantsika io. Ary tsika rehetra dia miara mahalala fa mpagnandevy reo olo reo, mpanao tsy dikany olo reo olo reo. Tsika kote dia fataonjareo valam-parehiny zao, hoe mpanohana azy, mpiaro azy, tohatra anazy, fiakaranjareo any amin'ny fahatsarana. Atao tohatry tsika kote. Ka eto magnentana mahafaly jiaby, mitsangana tika mahafaly iaby ao Toliara ao. Ao Toliara rehetrarehetra, maniam-panihy, be loha, be tioka. Magnentana anareo iaby, andao hitsangana anohana zanakatsika igny, anohana marika tatandraza, zanaka Toliara. Igny foana no lanintsika. Tsika tsy hifidy olon-kafa ankoatran'ny marika tatandraza, izy rery ihany vahaolana ho antsika. Zay no hafatra ho anareo mahafaly iaby zany, dia misaotra antsika iaby longo nagnaraka izay hafatra zay. Misaotra tompo.